sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana ampiasao ny Elvia soja sy Elvia tournesol. Elvia manolotra ho anao ny logité. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15 sy box 37. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Dès maintenant, choisissez parmi nos formations et rejoignez le CNAM vous présente le JT. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Le dentifrice en chaud manolotra ny le JT. Dentifrice en chaud, nif salam, fiainana salam, amin'ny vidiny arivo ariary. Paperline, le choix de votre succès. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Faly mitsidika ny tokantranonao izay eto amin'ny logité amin'izao takariva ny 4 oktobra 2024 izao ary dia manasa anao avy hatrany hatra hijery hatramin'ny farany fampalam-baovao amin'ity androany ity avy hatrany dia atolotra anao ireo vaovao isan'ny hoaranao. Paperline, le choix de votre succès. Fanafiana teny Ambomanga kely iray mpianakaviana iray no maty voaolana ny zanany vavy nofatoran'ireo olon-dratsy ilay reny mpianakaviana ka tsy afaka nanao na inona tao anatin'izany. Trano ampolony ihany koa no may tany Andavamamba ny atoandro teo saika trano azo avokoa ireo kilany afo ireo nisy tamin'ireo trano manodidina no avotra tamin'ny ampahany. Tsy manaiky ny anesorana azy ireo amin'ny tany ireo mponina manodidina ny kianja Obarika 5 any Toamasina fe-potoana farany nomeny tompon'andraikitra any an-toerana hialan'izy ireo amin'ny sisin'ny kianja nefa amin'ny alatsinainy io avy izao kianja izay handraisana ny lalao miverina izay ho fanandrina ny bareny Madagasikara sy ny elefanta ivoariana. Fivoarany antotanisa Covid-19 nandritra ny herinandro nisy maty 4 tao anatin'izay 7 andro farany izay raha ny tatitra io atoandro io tafiakatra 420 ireo voamarina fa maty ny Covid-19 hatramin'ny nidirany valana retina. Mijoro ara-dalàna eto Madagasikara ny firaisan-kin'ireo mpitsabo tsy miankina amin'ny fanjakana na ny UMSP fikambanana izay mitondra fijery vaovao amin'ny fitsaboana amin'ny alalan'ny fanatsarana ny fomba fiasa mifandray amin'ireo tolotra ara-pahasalamana. Roa herinandro izao no nisy ny hetsika Antsras tao Nigeria, hetsika izay natokana ny vahoaka manohitra ny fomba fiasa ny sapandrara manokana ny polisy nigeriana miandraikitra ny ady amin'ny alatra tsy mbola miverina ny filaminana any an-toerana. Santionam-baovao izay hoaranao ireo araka ny efa natsidika rehefa avy eo dia hifandimby ao anatiny actu ireo karazana vaovao maromaro ny sosialy ihany koa ny trangam-piarahamonina ny fanatanjahantena sy ny hafa izao isika anaraka ny à la une. Isaina no mahazava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara trany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Raim-pianakaviana iray no maty voarasarasan'ireo jiolahy nandritra ny fanafiana tao an-tranon'io raim-pianakaviana io ny alin'ny zoma teo teny Ambatotokana eny Ambomanga kely nofatoran'ireo olon-dratsy ilay raim-pianakaviana izay vadiny ity namoiny ainy ity ka tsy afaka nanao na inona nanaovan'izy ireo fanararaotana ara-nofy ihany koa izany hoe voaolana ny zanak'izy ireo vavy 12 taona adin-drota teoriany tranga
vaovao nisy nampandre ny mpitandro ny filaminana ao amin'ny komina Ambomangakely. Fantatra fa tambazotra iray izay malaza amin'ny fanafiana eny amin'ny faritra ireo navandoza ireo atomiketrika ireo fanafiana rehetra ary nandray anjara tamin'ity fanafiana omaly alaity ny lehilahy iray antsoina hoe Bota izay karohana fatratra. Angom-baovao izay nataony Fenoaja Ariana eo amin'ny sary izay narafitry Rivinirina Tekaleo. Raha niparitaka eran'ny trano vady namony ainy zanaka voazimbazimba fananana very ireo no navelan'ireo jola anamarika ny fiainan'ity renim-pianakaviana ity manomboka izao taoriny ny fanafiana ny tokantranony tokony tamin'ny 12 ora alina mahery teo teto Ambatotokana Tsara Asina ato amin'ny komina Ambomangakely. Fanontelo izao no nisy nanafika izy ireo nangidy tamin'ny ny zavatra niainan'izy mianakavy. Voabe le alika dia avy dia nieniko nisy zaho zany tsy nafantatra hoe le varavarana ny vakin'izareo nisy ohatran'ny lehibe taty zany tsangana nijery inona ary zany tonga dia le anankiray efa teo akaikiko teo dia nijery anazy ohatrao dia ohatrany ianao zany mbola matoriny dia ohatrany hoe mbola malofy dia hoy izy aza mitabataba tsy tadidiko zany zany izay zavatra nytenenina dia zany hitanazy tonga dia avonjeo dia tonga dia nikapoha marobe nitarehako dia nianjera dia tsy laiko mitsangana eo izy ianao fa miondre ao dia aiza ny vola dia zaho tsy manam-bola fa io amin'ny poketra fanetiko ny asa savoa dia azonareo alaina daholo sy tianareo alainao fa tsy manam-bola ho aza aiza izy ny vola fa ianao aza mandaingy dia tsisy aza fa io mipoketrako io izay any moa zany naveriko satria izay no tena marina tena tsy manam-bola ho aza tena marina zany. Dia avy eo dia nakorotany daholo ny entana rehetrarehetra tato an-trano dia zareo teo amin'ny 5 lahy teo ny hitako aloha zany fa tsy fantatra satria za tady dia ny vadiko tarihan'ny ilany tarinina ny vadiko zany teo ambaravarana teo dia tonga dia nikapohany dia kikika be izy dia hoe aleo alainy zareo any izay alainy fa aza mamaly ianao dia nasesiny tary ambadika tary izy dia tsy hitako zany izay zavatra niseho tany dia 5 lahy teo zareo ny hitako dia baka-pince sy pistolet nitazako fotsiny satria za sady tsy samy mijery dia avy eo za fatora zareo dia nasesisesiny aminy hoe aiza ny vola izay foana zany tsy namelany zareo teo zareo amizay fa alainy daholo izay tiany nalaina rehetrarehetra dia avy eo farany dia izy dia nasainy sitrika tao ambany fandriana amin'ny satria izy ianao eto dia nitapenany koa ny vavako dia nasainy sitrika tao dia ilay zavako vavy koa ilay taty ambadika aty tsy haiko nan'izay nataony taty zany dia avy eo dia nieniko ohatrany tsisy nitabataba intsony dia zareo eo zany teny hoe sao dia misy naheno fa notany io zareo any avelany any. Tsy nitsitsy velively ireo jiolahy ary nanapatra ny heriny tamin'ilay raim-pianakaviana niezaka niaro ny fianakaviany izay tsy hitana ny ainy. Tsy nisy nahita nefa ny abibiana namonoana ireo jiolahy ity vadiny ity. Misy dianantsy anaky 7 eto amin'ny lohany enina dia eto amin'ny tendany misy dianantsy be tonga dia mitsofoka bara-painso io inzay aloha zany dia tsisy nahita mihitsy na le anabaviko ary tsy nahita n'le zavatra an'seo satria le anabaviko fatorany zareo tsy navelany etsika tany amin'ny hevitra anankiray dia ry zareo zany miaraka amin'le any io nanao any sy famonoana nataony tamin'le lehilahy teo tsisy nahita mihitsy zany fa izy efa naratsa be efa nilefy ireo ny hoe jereny izy naratsa be dia teo vao navela teo fotsiny zany le lehilahy naratsa le izotako dia le anabaviko sy le zanany lasa nandeha mivoaka tany diantso. Nisedra ny mafy ihany koa ny zanak'izy ireo vavy-tokana na eno ny resaka ny fanaovan'ireo ray aman-dreny sy ireo olon-dratsy tratry ny fanaraotana ara-nofo tany ivelan'ny trano izy. Dia avy eo zareo lasa dia ankoatrany hoe tsisy ninina intsony zany dia lasa tsy nitritra tsony lasa mivoaka ny trano dia nijereko ny vavady tsy nisokatra tsy fantatra hoe taiza zany zareo niditra taiza mivoaka tamin'izay dia avy natato an-trano amin'izay vao nijery anisy mianaka dia vadiko maratra be dia niresaka teo san'izay dia saika hiatrehatra hoe hiandro rabitsy maraina satria ny andro voalalina be dia hoe andao ary aloha atory dia nametraka tatalana dia ambony fandriana izy
Tamin'ny iray mahery tsy nisy teo atoerana intsony ireo jiolahy, lasan'izy ireo avokoa na finday, solosaina sy izay entana sarobidy tao amin'izy ireo ka tsy afaka nampandre avy hatrany ny mpitandro ny filaminana na ny antsovonjy. Niezaka nijery ny vadiny sy ny zanany ilay rem-pianakaviana. Dia tsy haiko fa dadanay na eno anazy voaloha angamba dia mamanay avy eo dia mamanay vao andeha mivoaka dia to dia nisy tena hoe aza mihetsika dia nisy mikapoka izy dia ilay izy nikikika iny izaho mbola natory dia tsy naheno dia ilay izy nikikika iny vao henoko dia taitra dia mody tsy nihetsika tao anatin'ny fandriana tao mihitsy aloha izaho dia mbola tsy hitan'ny zareo dia mamanay aloha nitambarany zareo teo hoe miondrika dia tsy haiko dia avy eo dia henoko mamanay nyteny hoe tata aza mamaly izy fa meo anazy tsy tedavana dia avy eo dia nitsakotsahany teo amin'ny fandrianako dia to dia naparitany nataony nabadibadiny ambony ambany daholo zay teo rehetra dia nitelefôninanay to dia nirofiny daholo satria teo ambony latabatra dia to dia nalainy fotsiny ilay izy dia avy eo izaho ilay mody matory iny dia nijereny hitany teo amin'ny tanako nisy peratra dia nisorina dia avy eo amin'izay dia izy hoe fatory izy dia ohatrany tsy nahita matorana angamba ry zareo dia ilay izaho ilay niraisina iny ny tanako dia iny amin'izay aho vao mody taitra dia avy eo dia nafatotra ny tongo sy ny tanako dia tamin'ny 2 ora sy 10 minitra vao naray antso ny zandarmaria tao an-toerana adiny-droa tao aorian'ny tranga. Ny fiaran'ny mpitandro ny filaminana no nitondra vonjimaika ilay ream-pianakaviana tany amin'ny hôpitaly saingy tsy tana intsony ny ainy 10 minitra tao aorian'ny natongavana. Araka ny fanazavan'ny zandarmaria, tambazotra iray ihany ireo mpanao fanafiana eto amin'ny kaomina Ambohimankakely sy ny manodidina. Nisy ohatra tamin'ny herinandro fandrombana izay nahatratrarana ireto jiolahy ireto nidoboka amponja avy hatrany ary voalaza fa jiolahy ikoaizana iray fantatra amin'ny anarana hoe Bota no nampaniraka azy ireo. Ity farany izay tsy fantatra ny mombamomba azy. Ahina hoana indray anjara tamin'ity fanafiana ity i Bota araka ny fanazavana. Vao niditra voalohany tao amin'ilay trano zany ireo jiolahy ireo dia ny zavatra vao remarque n'ilay anabaviko voalohany dia lehilahy somary botabota fohifohy ilay dariko azy voalohany teny hoe tsy mahazo mihetsika ianao fa tonga ianao dia mipetsa hoe sady namatotra azy na nambana basy. Lehilahy botabota fohifohy. Ilay anabaviko tsy dia lava ary mahafantatra hoe olona fohy tiana lava dia tonga dia fantany hoe somary botabota fohifohy ilay lehilahy io. Tsy nanao masika, tsy nanao saritava fa satroka fotsiny nanaovany. Mitovy dika tamin'izay ny fanazavana nentin'ny zandarmaria mahakasika ity olona karohiny ity. Ahina hoato domiketrika amin'ireo fanafiana rehetra misy eo ety amin'ny faritra ihany koa izy. Hita sy tsikaritra ireo hiarambona isaky ny misy fanafiana ny olona mitovy amin'izay Antsipriana izay. Loatra fa azy teto amin'ity toerana misy anareo ity efa nitafiandry zalahy teto koa andra hitona tamin'ny 26 janvier 2012 fa tsy fantatro na anarana mitovy fa fanatry maso tamiko mihitsy io jolahy io fohifohy mitambasy teto tokotany teto amin'ity briky ity no nambanany basy niditra teto amin'ity trano ity dia teto no tafavoaka tamin'izay. Fepetra misy eo anivon'ny fokontany fampandrenesana ny manodidina rehefa hiarambona tahaka izao. Tsy afaka nanao izany anefa ity fianakaviana ity noho ny fahavelezan'ny finday sy ny fahalaviran'ny trano manodidina. Nandeha lavitra izy ireo vao nahita vonjy ka afaka nampandre ny mpitandro ny filaminana. Mitony fanadihadiana mahakasika ity fanafiana miampy-vono olona sy fanolanana ity. Izahay eto amin'ny fahitalavitra Dreamina dia maneho ny fiaraha-miory amin'ny fianakavian'ny Arambona. Trano ampolony indray kosa no mahiteny andavamamba ny atoandro teo saika trano azo avokoa moa izay kilany afo izay nisy tamin'ireo trano manodidina no avitra tamin'ny ampana dia niezaka ny fe ireo fahamaizana ireo azany avy eo anivon'ny sampana mpamonjy vona navana namony afo aingana ihany koa ny fanampin'ireo mponina tao anatin'izany tsy nisy ireo olona naratra na ny ainana fohy mbola ifeno aja Ariana sy rivinirina tekaleo hatrany ano mitondra izay vaovao izay. Tahaka izao ny vokatry ny fahamaizana teto Andavamamba tokony tamin'ny 12 atoandro saika levon'ny afo avokoa ireo trano azo
Tsy fantatra nefa izay ny andohan'ny afo, ny tatrana monjy ireo trano biriky ihany koa izany avy eo. Tamin'ny 12 minitra no naharay antso ny mpamonjy voina, tonga teny an-toerana 17 minitra taorian'izay. Efa be ny fahavoazana tao anatin'izay elanelam-potoana izay, na dia niezaka namono ny afo sy namoaka entana aza ireo mponina. Mahay dôdôly ny entana rehetra. Tsy misy tsony na dia kazao sisa ny entanay. Efa tena nirehatra be ny afo. Le antony aloha tsy hitanay fa nirehatra be le afo. Vao hitanay dia izay tsy afaka tsony. Tsy nisy niainana fohy na olona naratra nandritra izany, fa saika kila avokoa ny entan'ireo niara-mbona. Matety pitranga ety amin'ny faritra Andavamamba, Ampefloha, Isotry sy 67 hektara ny aitrano tahaka izao. Vao tamin'ny volana septambra ohatra no nisy fahamaizana trano fitehirizana entana teo Isotry. Fa anjatony ny trano maitany amin'ny kaominy Mahajeby, distrikan'ny Fianarivy ao amin'ny faritra Bongolava. Raim-pianakaviana no maty nandritra izany, miantso vonjy amin'ny fitondram-panjakana ireo traboina. Tonga teto Antananarivo i Samuel Gadra ny sazy tany Nosilava tao anatin'ny taona marobe taorian'ny mpitsarana izay nanery azy hiasa atranomaizina mandra-pahafaty. Nitondra nisy olona lalana Ramasy Labesy Samuel tao Nosilava, isan'ireo nampidirina mponja noho ny elokatsiana ataony ity lehilahy ity ary tafiditra tao anatin'ireo voafonja modely kosa ara-pitondran-tena nandritra izay fijanonana tao Nosilava izay. Ny fikatona ny fonja Nosilava no nahitany fahafahana indray, saingy tsy tafandao inosy io izy no ny enti-manana sy ny antony maro samihafa. Tolo-tanana avy amina olona tsara sitrapo no nahafahana andao tanteraka ny toerana izay namitany sazy ka izao nahatafaverina soamantsara teto Antananarivo, toerana nipetrahany fahiny izay. Efa nahita ny fianakaviany i Samuel ao anatin'ny ilay fitaolaka amin'ny herinandro no anaranao feno ny fiainany Ramasy Labesy tany Ampigadrana tany Nosilava sy ny fifankahitany indray koa tamin'ireo havany izay tsy nalala ny mombamomba azy nandritra izay 70 taona mahery namitany sazy izay. Nampidirina amponja Vonjimaika omaly kosa Joary Ravoajanahary tale general ny ORTM teo aloha sy ny tompon'andraikitra iray izay misahana ny ara-barotra izay niara-niasa tamin'izany fotoana izany. Voalaza ho nanodikodom-bola nandritra ny fifidianana filoham-pirenena izay notontosaina tamin'ny taona 2020 sy 2020. Ny tale generaly teo anivon'ny ofisiny onjapeo sy ny fahitalavim-pirenena dia antony nanenjehana azy izay mpiara-miasa aminy tamin'izany fotoana izany no isan'ny hotatery ny mpiadina Razafindramana sy Stéphane Rakotomalala ato anatin'ity vaovao manaraka ity. Ny valy omaly ny fitoriana ny Joary Ravoajanahary tale generaly ny ORTM teo aloha sy ireo mpiara-miasa aminy miisa 150. Ny doboka amponja Vonjimaiky Joary Ravoajanahary sy ny tompon'andraikitra iray misahana ny ara-barotra Ratoka Aramaso ny ambiny. Voalaza ho nanodikodom-bola nandritra ny fifidianana filoham-pirenena tamin'ny taona 2020 na tale generaly azy tao amin'ny Office de la radio de la télévision publique de Madagascar. I Joary Ravoajanahary araka ny fanadiadiana nataony Bianco antony izao nanenjehana azy ireo izao. Teny ministre la latine par écrit adressé ny paka sy paka de hoe izy misakana le fahafahan'ireo olo reo na liberté provisoire na libéral tsotra de libre zareo fa sous condition contrôle judiciaire manapona ny extrana de tsy faly izy fa tokony samboriny reo fa reo mety hitsoka reo olo tena nangalatra zany izy ny taratasy hoe amin'le opposition nataony izy contre le liberté satria reo tena hitany efa mpangalatra reo olo reo mety hitsoka de tsy hitantsony de tsy hitantsony ny vola rehetrarehetra tonga de ministre ny miantso amin'ny procureur de kivy procureur raha ohatra zao no raha miasa be tena
tsisy tsony mapakampaka fa baiko ny mandeha fotsiny atao ino ty herim-pamoretana afa varaka raha hoe ministère de communication manao opposition de procureur tsy manao de araka ny fanazavany mpisolo vavany tsy nisy ny fanodikodinam-bola nataony Tsoara Voajanahary tamin'izany fotoana no izy ireo tsy nahazo famatsiam-bola tany amin'ny CENI. Fifanakalozana ara-barotra avokoa no nataony Tale Général ny ORTM teo aloha tamin'ireo fitaovana tsy maintsy novidiana anaovana fifanakaloza-kevitra nandritra ny propaganda tamin'ny taona 2012 hoe tsy tonga ny volanay CENI satria nisy olona ao anatin'ilay comité international tokony hamatsy vola mbola tsy nahavery CENI anjarany de tsy nisy vola indray de mitovy le tamin'ny 2009 indray ny mpiasa rehetra sy Joary indray ny demery nitady vola tady fitaovana afahana manao an'le propagande contradictoire amin'le candidat firy amin'ny telopolo iny tsisy volany jerena atao zany fa fitaovana iny raha mataotry sy rehetrarehetra no atao avec obligation TVM rehefa aveo sy nerenema hoe raha mame fitaovanareo de menay publicité vonandray rehefa aveo mandrapatonga le vidin'entanareo sy rehetrarehetra ohatrohatran'izany ny gouvernement mihitsy tsy nanam-bola nanome ordre taovy zay mampandeha ny réalisation ny campagne présidentielle io ohatrany tamin'ny 2013 ihany. Talohan'ny fihibohana no voalaza fa efa voapetraka teny amin'ny Bianco ny fitoriana ny Tsoara Voajanahary. Nivoaka ny fa 14 ny volana oktobra lasa teo ny didy izay nanome fahafahana vonjimaika azy ireo. Tsy nahafapo ny mpitory anefa izany ka naverina tamin'ny Bianco indray ny raharaha. Araka ny fanazavana namoaka didy ny PAC ka izao nitoboka amponja vonjimaika izao ny Tale Général ny ORTM teo aloha. Tsoary Voajanahary sy ny Tale miandraikitra ny ara-barotra iray. Paperline, le choix de votre succès. Ary mitoy izay fampalam-baovao izay ho an'ny Toamasina avy hatrany indray isika izao tsy manaiky ny hanalana azy ireo eo amin'ny tany ireo mponina izay mipetraka manodidina ny kianja ny barika 5 tsy manatoerana ale ireo atratry ny fanesorana raha araka ny fitarainan'izy ireo tsy misy raha teo alohan'ny vahaolana izay naroso ny fanjakana raha ny tatitra avy hatrany fepitoana farany nomeny tompona andraikitra any an-toerana ialan'izy ireo amin'ny sisiny ity kianja andraisana lalao lehibe ity moa ny amin'ny alatsinainy ho avy izao tanjona ny ahafahan'ny Madagasikara andray ny lalao miverina izay fanandrina ny Bariany Madagasikara sy ny elefanta ivoiriana ny fanazavana mikasika izay no hoentin'ny mpiardina Razafy Dramanana eo amin'ny sariny Rémy Prudence sy ny rindran-tsariny Stéphane Rakotomalala. Voakasiky ny fandravana avokoa ireo trano miorina mandina ny kianja ao barika 5 ny Toamasina isan'ny takiany CAF na ny Confédération africaine baolina kitra izany mba ahafahan'ny Madagasikara mandray ny lalao miverina hifanandrina ny Barea sy Côte d'Ivoire amin'ny 17 novambra ho avy izao ao Toamasina. Tsy mankasitraka izany ireo mponina treto, tsy nisy mantsy ny fifamplazana mialoha sy ny fitadiavana vahaolana ho azy ireo avy amin'ny fitondram-panjakana ho iatran'ny ny solitena ny mponina. Tamin'ny anao nitokona an'ity stadium manara-penitra misy Andrajoela nametraka fatokisana anao tamin'ny ary nanangana olona raika zay take solitena zay agnatin'ny toerana agnatin'ny ity fitoerana ty agnatin'ny magnodidina stadium hoe angalanay agnatin'ny ity tanàna ty ve anao sa tsy angala nataonao zay teny zay ary niekenao hoe tsy agnisitra vahoaka za fa agnatsara de zay zany de maneho ny alahelinay satria zay zao zany de anisy voakasika ty trano ty tsy maintsy esorina alohan'ny alatsinainy ho avy zao nefa tamin'ny lakamisy vao zareo tonga takena mitsatoka piquet de hoe alagna madavana alatsinainy zany ny tranoko zay nefa tsy nahazo taratasy zay tsy nahazo fampilezana mialoha ka manoloana an'izany de miangavana le fitondram-panjakana ambony zaho mba hijery akaiky anay zay tsy manana tany aloha fa tsy manana tany andehanana fa tsy aketo ihany ny tranosanay za zao mbona agnisany nagnamety molaly tamin'ny stadium ary mbona nitologna anao iandry ziska mifarany ke tragno anahy zegny efinefitra iravegna aminjao zao zegny tegna ifoagnanjare mihitsy zegny tanteraka zao tsy manana tany andehananay zahay 5 zanako iandry tsisy tany vilomanay zahay tsy mahofa tragno mbo eza maha olombelogno anay fa malahelo zahay vahoaka ny stadium ka le amin'ny
alatsinainy ho avy izao ny fepitoana farany nomeny tompona andraikitra ho Toamasina ialan'ireo mponina mipetraka manodidina ny kianja ao barikadiny Toamasina. Ny mpanolotsainy ny tanàna teo aloha tao Toamasina izay nanamafy fa efa nakatoavy ny filakevitra ny fanomezana amin'ny ampahan'ny tany manodidina ny kianja ho an'ireo olona ireo tamin'ny taona 2014. Ohatrany hoe miamitatra foana ny fanesorana an'ilay vahoaka. Ireo vahoaka esorina reo nefa tsy olona mpivarokazo tsony fa olona efa nipetraka 20 taona, 30 taona, 50 taona ary efa misy mananjafy amin'ny toerana io mihitsy. Ka aty afara tsy mba misy hoe fifandiniana miaraka amin'ilay vahoaka aty fotony. Eto zahay dia mbola manamafy. Raha mba azo atao re aloaloha ifampiresaka, ifandinika satria hainaina reo mpitondra reo olom-baovao daholo. Efa nahazo fankatoavana vonjimaika tamin'ny CAF ny kianja ao barikadiny Toamasina mba ho afaka mandray ny lalao hifanandrina ny Bariasy Côte d'Ivoire amin'ny 17 ny volana Novambra ho avy izao. Notakiany CAF kosa nefa ny anesorana ireo trano manodidina ny kianja sy ny fanadiovana izany mba hampanara-penitra ny toerana. Miankina amin'izay kosa ny anatotosana na tsy ny lalao ao Toamasina araka ny fanazavana voaray. Fivoarany antotanisa manodidina ny Covid-19 eto Madagasikara kosa nandritra ny herinandro dia nisy ny olona enina izay lavo nyity valanaretina ity raha ny tatitra androany tafiakatra 720 araka izany ireo voamarina fa lavo ny izay tsy mikaretina Covid-19 izay hatramin'ny nidira ny valanaretina teto amintsika ny ampy 750 kosa ireo tranga vaovao mbola misy 320 sy 700 ireo manaraka fitsaboana ankehitriny ary miparitaka any amin'ireo ivitoerana maro samihafa. Piardina Razafidramana sy Stefan Rakotomalala. Tao anatin'izay eninandro izay ny tombo enina ireo namoniainy vokatry ny Covid-19 araka ny antotanisa navoaka ny CCO io atoandro io. Mitotaly 470 araka izany ny laviny tsy mikaretina hatramin'ny siny teto Madagasikara. Tamin'ireo olona miisa 250 nanaovana fitiliana, miisa 750 ireo tranga vaovao nandritra ny herinandro araka ny atotanisany navoaka ny CCO. Mbola misy 320 araka izany ireo marary manaraka fitsaboana. Etsakilany ny ampy 420 ireo sitrana tao anatin'izay eninandro izay nampiakatra nisan'ireo olona afaka namonjy ny toeram-podiny ho raika amin'ny 300 sy iray alina hatramin'ny sin'ny Covid-19. Miisa 7,707 alina kosa ireo fantatra fa efa voan'ny coronavirus teto Madagasikara. Mbola mitohy kosa ny ady amin'izay tsy mikaretina izay na dia efa foana ary ny amehana ara-pahasalamana noho ireo marary izay mbola manaraka fitsaboana amin'izao fotoana izao. Fotodrafitrasa maromaro no notokanany filoham-pirenena tany Ambatondrazaka nandritra ny fandalovany tany Antoerana isan'izany ny seranam-piaramanidina io ihany koa ny EPP vaovao mpianatra miisa 900 no afaka hisitraka sy horaisiny ity sekolim-panjakana vaovao ity ary nampanarana ny fetra iraisam-pirenena ny fanamboarana izany omena fitaovam-pianarana avokoa ireo mpianatra raha ny fampanantenay ny filoha Andry Rajoelina hatrany andeharantsika antsary ireo rehetra ireo. Anala fahasahirananareo mpandraharaha sy ny mponina ao Ambatondrazaka ny fisokafan'ny seranam-piaramanidina vaovao ao Antoerana. Afaka iantsonan'ireo fiaramanidina mivezivezy eto Madagasikara izany. Vita tara ny lalana mampitohy ny seranam-piaramanidina sy ny lalam-pirenena fa 420 anamorana sy anafainganana ny fifamoivoizana. Vao manomboka ny fanamboarana ny lalana mampitohy Anamboasary sy Vohidiala mirefy 320 kilometatra. Ny 100 ny tetezana kafe kosa amin'izao fotoana no vita tanteraka, nampiakarina ny ahavony ialana amin'ny tondra-drano ka animba ny fotodrafitrasa, toy izany ihany koa ny tetezana manainga zipo, nomena anarana hoe tetezana fiarina, nampiakarina 3 metatra ny ahavony hisoroana ny fatapan'ny lalana raha sendra tondraka ny rano. Nahazo EPP vaovao ihany koa ny distrikana Ambatondrazaka, mahazaka hatramin'ny mpianatra miisa 900, manomboka ny taona voalohany hatramin'ny taona 15.
fampitaovana raitra miaraka amin'ny solosaina, boky, kianja filalaovana baolina sy ny maro hafa no hita ao amin'ny sekoly io ary nomena fitaovam-pianarana avokoa ireo mpianatra. Tany an-toerana itokana sy nijery ireo fotodrafitrasa vita sy andalam-panamboarana ireo ny filoham-pirenena. Eo ny fanadiovana ny sehatry ny asam-panjakana tsy hijana amin'ireo olona 1.5 voalaza tao anatin'ny filakevitry ny minisitra ny herinandro lasa teo ny fanapahana karama ho an'ireo olona voamarina tao anatin'ny fitsiriana fa olona tsy miasa na tsy voaisa ho mpiasam-panjakana akory. Olona manodidina ny 7,000 rahatsahivana no efa hitan'ny Rafibaiko Augure tao anatin'ny fandrafetana ny angom-baovao momba ny mpiasam-panjakana. Olitoeraka izany ary hitatra ho amina olona maromaro indray izay fandraisana fepetra izay. Andeha arahana ary ny rindran-tsary ny Anja Rakotoray. Metoy ny fanadiovana ny sehatry ny asam-panjakana tsy hijana amin'ireo olona 1.5 voalaza ny filan-kevitry ny minisitra Andry Vitsilaza izay ihany ny fanapahana karama fa ny ampy ny isa taorina ny fanatsarana ny fomba fiasan'ny Rafibaiko Augure. Tsy maintsy amerim-bola ireo rehetra nandray karama tamin'ny fomba tsy ara-dalàna. Izany hoe ireo tsy isan'ny mpiasam-panjakana saingy nandray vola taonany maro raha ity toromarika ity. Isana ny fampiakarana azy ireo manoloana ny filan-kevitry ny fitsipim-pitondran-tena CODIS, ny ministeran'ny asa, fampananana asa, ny asam-panjakana sy ny lalàna sosialy. Iverina amin'lohany kosa nefa ny karaman'ireo voapirofo ao aorian'ny CODIS fa ara-dalàna. Maheno ny 7,000 ireo olona mbola mampiaya hitan'ny Rafibaiko Augure fa tafiditra ao anatin'ireo mpiasam-panjakana matotoa. Mandeha tsikelikely araka izany ny fanamairana anazy ireo. Manodidina ny 12.4 miliara ariary isataony eo ny volam-panjakana lany tamin'ny fandoavana karama ho an'ireo olona tsy miasa na tsy voaisa ho mpiasam-panjakana saingy mandray karama tahaka ireo mpiasam-panjakana ara-dalàna raha ny fampitambavao avy amin'ny sampan-draram-pitantanana ny volam-panjakana sy ny raharahakapobeny eo anivo ministeran'ny toe-karena sy ny fitantanam-bola. Na dia efa tamin'ny taona 2012 aza no nanambarana tamin'ny fomba ofisialy fa fongana tanteraka eto Madagasikara ny aretina lefakozatra dia mitohy hatrany ny ady amin'ny alalan'ny fanaintana ara-pahasalamana sy ny fanaovana vaksiny fahatrafaharoa an'ireo zaza efa natontosa izany ary ihany koa ireo zaza latsaky ny 5 taona tanjon'ireo mpisehatra eo amin'ny fahasalamana ny tsy iverenany aretina polio intsony lalana amin'ny zava-mitranga ny taona tamin'ny 2012 mena maimaim-poana ny anenivon'ny toby fahasalamana ny vaksiny adina amin'izay tsy mikaretina poliovirus izay feno aja ariana sy rivonorina tekadeo. Tamin'ny taona 2012 no nambara tamin'ny fomba ofisialy fa resy ny lefakozatra teto Madagasikara, firenena farany mbola misy izany taty Afrika. Latsaky ny 5 taona ny ankizy no ahina hitondra ny tsy mikaretina poliovirus izay mitarika ny aretina sokajiana ho mahafaty. Tsisy lefakozatra intsony eto amintsika dia ny any Afrika tamin'ny 25 août teo. Saingina izany naty izany mbola misy foana ny firenena misy an'io any Afghanistan sy any Pakistan. Nohon' izany zany tsy afaka mijanona ny campagne de vaccination satria le aretina nohon' le fivezivezen'olona dia mety ahazo ny ankizy izay tsy vita vaksiny. Fiarovana amin'io moa zany dia mivaksiny ihany. Mitohy hatrany ny ady amin'ity aretina ity na dia efa tsy misy tsony azy soroana amin'ny alalan'ny vaksiny ny lefakozatra eto Madagasikara. Vidim-bola nefa ny vaksiny eo amin'ny tsena iraisam-pirenena manampy ny andrim-panjakana misana ny fahasalamana sy ny fikambanan'ny firenena mikambana ho an'ny fahasalamana ireo fikambanana mpanao soa miany izy ho maha-olona. Io fiaraha-miasa io no mahatonga ny vaksiny ho maimaim-poana eny amin'ny tobi-pahasalamana. 60 centimes de dollars ny vidin'ny vaksiny anankiray ary ataonay maimaim-poana ho an'ny ankizy rehetrarehetra ka tsy aleo ve mandao manome zay foy toy izay hitsabo ny zavatra tsisy fanafodintsony tsisy fanafantsony vola be ka zay ny antony anaovanay hoe zay foy nareo arotsaka amin'ny kitapo be mena ihany fondation Rotarinay io dia le fondation nazy mizara amin'ny zay tosahaza azy amin'ny firenena
indrindrandrindra zay manana didy manao n'la campagne de vaccination gratuite. Raha tsy haivina, tamin'ny taona 2010 nambara fa tsy nisy intsony ny lefakozatra teto Afrika, anisan'izany i Madagasikara. Niverina nirongatra nefa ny tsimokareto ny taona 2014 sy ny taona 2015 tany amin'ny faritra atsimon'ny nosy nahitana tranga folo. Ato mbola anaovana fanentanana ombieny. Andro maneran-tany adina amin'ny lefakozatra ny daty ny 14 oktobra miaraka amin'ny Rotary International sy ireo mpiara-miombona antoka aminy. Nisy ny fanentanana sy fampahafantarana ny lefakozatra teo amin'ny tokotany malalaky ny lapan'ny tanàna androany entina anamariana izany. Mijoro ara-dalàna eto Madagasikara ny firaisan-kenareo mpitsabo tsy miankina amin'ny fanjakana na ny UMSP fikambanana izay mitondra fijery vaovao eo amin'ny fitsaboana amin'ny alalan'ny fanatsarana ny fomba fiasa izay mifandray amin'ireo tolotra ara-pahasalamana isan-karazany. Izany antom-pisian'ny UMSP ny fifanomezan-tanana eo amin'ireo samy dokotera tsy miankina izay hita teo amin'ny sehatra isan-karazany tahaka ireo izay miasa tena na ihany koa ireo miasa amina toeram-pitsaboana tsy miankina eto Madagasikara. Nahitana taratra nitraikefa sy ny fahaiza-manao ny tsy miankina ny fanantevenana ny asan'ny fitondram-panjakana nandritra ny fandraisana antanana ireo marary ny Covid-19 tao anatin'izay fito volana izay hoy ny UMSP. Tombana miabo izay tian'ireo mpitsabo tsy miankina hotazonina sy amafisina hatrany amin'ny alalan'ny fifampizarana traikefa sy fifanankalozana bebe kokoa. Ireo no isan'ny antony nametrana ny firaisan-kinan'ireo mpitsabo avy amin'ny tsy miankina. Misy 700 ireo efa namaly ny antso, izy ireo izay ahitana dokotera miasa tena, miasa amin'ny klinika na ivitoeram-pitsaboana lehibe tsy miankina, miasa amin'ny fandaranasa nasionaly na iraisam-pirenena. Mpitsabo tsy miankina amin'ny fanjakana dia mandray antanana lehibe ao anatin'ny fanatsarana ny système de santé eto Madagasikara ka noho izany dia nanao an'io fananganana ny UMSP io izay mba hitondra anjara-biriky zany ao anatin'izany fanatsarana ny système de santé zany eto Madagasikara dia eo ihany koa ny fifanomezan-tanana amin'ny samy tsy miankina hanatsarana ny tolotra ary hanatsarana ihany koa sy hanavaozana ny fampitaovana zany na ny fitaovana ampiasaina ao anatin'ireny tobim-pahasalamana tsy miankina ireny. Tsy sendikafa fikambanana tsotra ny UMSP raha ny fanamarian'ny filohany. Maimaimpona ny fidiran'ireo mpitsabo tsy miankina ho mpikambana ao anatin'izany. Isan'ny ezaka manokana ataon'izy ireo ny ahatratrarana mpikambana misa 3 manerana ny nosy. Roa herinandro izao no nisy ny hetsika Endsras any Nigeria ao anatin'ny fampalam-baovao avy any ivelany. Hetsika izay nataon'ny vahoaka nigeriana manohitra ny fomba fiasan'ireo sapan-drara manokany polisy nigeriana miandraikitra amin'ny ady amin'ny alatra tsy mbola mitondy ireo manohitra ny herisetra ataon'ity rantsana manokany polisy ao Nigeria ity tsy nitondra filaminana ary tsy nahafaly ireo mpanao hetsika ireo raha teo ny fanambarana izay nataon'ny Flo Mohamedou Bouhari ny alakamisy lasa teo. Ankilan'izay dia miantso amin'ny tokony hanajana hatrany ny zon'olombelona ny avy eo anivon'ny firenena mikambana. Saika sy mba tanteraka vokatry ny fandoroana nataon'ireo mpanao hetsika i Lagos. Somary nangingina ny tanàna taoriany fanambarana nataon'ny Flo nigeriana ny alakamisy lasa teo. Na izany aza dia tsy nampitony hatezeran'ireo vahoaka izany. Tsy manana ny fahamarinana intsony Mohamedou Bouhari. Mba niandry zahay hoe anameloka ireo herisetra nataon'ny polisy nisy rasy izy, saingy tsy nisy na inona na inona ny teneniny momba izany. Nivoaka tao anatin'ny fahanginany ny Flo nigeriana vakomaly ary nanentana ny vahoaka tsy hidina andalambe. Tsy nasy ny resaka kosa nefa nitifitra nataon'ireo mpitandro ny filaminana tamin'ireo mpanao fihetsiketsehana ampilaminana ny talata lasa teo. Nambarany tao anatin'izany kosa fa isy ny fampietsehana mpitandro ny filaminana hanao fanamiana sivily manerana ny Nigeria. Isa nanamarika ny tao Lagos hatry ny omaly ny fisindreo andian-dehilahy manao fisavana ireo olona mivezivezy. Ny ahatongavanay eto dia nilaza amin'ny mponina mba hitandremany sy ifehezany tena ialana amin'ny herisetra izay nitranga tato anatin'ny andro maromaro izao. Na dia nitsahatra aza ny fifandonana tao Lagos dia mbola mampia ihany fisian'ireo andiana tanora manaka-ndalana an'ireo fiara rehetra mandalo amin'ny arabe. Tsy avelan'izy ireo mandeha ankalalahana ny mpamily raha toa ka tsy manome vola
fihetsika izay mitaratra ny krizy ekonomika mamotika tsikelikely ny tanora ao Nigeria. Amin'ny alakamisy ho avy izao no tanterahana ny salon de la fête et de l'apéro izay karakarain'ny Canal 7 events sambany vao isy hetsika manokana momba ny apéro amin'ny alalan'ity andiany voalohany ity. Mbola misokatra ny fisoratana anarana ho an'ireo maniry handray anjara ao anatin'ireo trano eva amin'ny alalan'ny varotra fampiratiana ny entan'izy ireo. Mbola ahafahan'ny tsirairay miomana dia tsidika sady fadiaro arivo ariary monja ny fidirana ao anatin'izay hetsika izay. Taoriny hetsika grain de pollen, hetsika manaraka izay karakarain'ny Canal 7 events indray ary ny salon de la fête et de l'apéro ho tanterahana amin'ny tokotany ny plaza Ampefiloha ny faha 7 amby roapolo, telopolo ary ny faha 1 amby telopolo ny volana oktobra ho avy izao. Mbola misokatra araka izany ny fisoratana anarana ka anasananao izay misehatra amin'ny fikarakarana lanonana sy fety. Ny hetsika salon de la fête et de l'apéro dia hetsika iray izay mahakasika ny tontolon'ny lanonana sy fety. Izany hoe raha toa ka mikirakira ao anatin'izany tontolo izany ianareo, raha toa ka hoe traiteur, restaurateur, fromager, charcutier na ihany koa manao an'ireny resaka cocktail, boisson alcoolisée, boisson hygiénique, boisson gazeuse sy ny boisson naturelle dia afaka mandray anjara amin'izany hetsika izany raha toa ka koa ianareo ka manao an'ireny décoration ireny na manao ny resaka art de la table na ihany koa ianareo mampanofa espace, mampanofa salle de fête, mampanofa vaisselle, mampanofa an'ireny chaise, table sy izay mahakasika ny tontolon'ny fety rehetra dia mbola afaka mandray anjara amin'izany hetsika salon de la fête et de l'apéro izany. Hiavaka io hetsika salon de la fête et de l'apéro io araka ny fanazavan'ny mpikarakara ezahana ho hita mandritra ireo fotoana ireo kosa ny mahakasika ny fikarakarana ny lanonana sy ny fety. Raha toa ka mila fanazavana fanampy mahakasika ny hetsika salon de la fête et de l'apéro izay ho tanterahina ny faha 7 amby roapolo, ny faha 3 ary ny faha 1 amby telopolo ny volana oktobra izao dia afaka mitsidika ny page Facebook ny Canal 7 events na ihany koa afaka miantso ny laharana tarby izay hita eny amin'ny dokam-barotra. Mba ahafahan'ny tsirairay miomana atsidika sady faha 4 arivo ariary monja ny vidim-pidirana mandritra ireo 3 andro anatanterahana ny salon de la fête et de l'apéro ireo. Mialohan'ny isarako aminao dia andeha aloha atsidika ny vinavina ny mety ho toetry ny andro izay andrafitra ny tontolo andro ny rampitso alahady 5 amby roapolo oktobra. Paperline, le choix de votre succès. Ho atolotra anao indray ary ny vinavina ho mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso any amin'ny faritry Diana sy Sava. 4 amby roapolo degré Celsius ny maripana farany ambany any amin'ny faritry Diana, raha toa ka 1 amby roapolo degré Celsius izany any Sava. Tafakatra hatrany amin'ny 2 amby telopolo degré Celsius ny maripana farany ambony ao amin'ny faritry Diana, raha toa ka 30 degré Celsius izany ao amin'ny faritry Sava. Ifindra kely any amin'ny faritry Boeny, Sofia, Melaky ary Betsiboka isika. Araka izao hitantsika izao dia hibalika ny masoandro ary dia ho tsara tokoa any amin'ny faritra ireo. Any amin'ny faritry Boeny 2 amby roapolo degré Celsius ny maripana farany ambany, raha toa ka tafiakatra hatrany amin'ny 4 amby telopolo degré Celsius ny maripana farany ambony. Ao amin'ny faritry Melaky kosa indray 3 amby roapolo degré Celsius ny maripana farany ambany, raha toa ka hitovy amin'izay tany Boeny izay ihany 4 amby telopolo degré Celsius ny maripana farany ambony. Hitovian'izay any amin'ny faritry Sofia sy Betsiboka satria dia hatrany amin'ny 4 amby telopolo degré Celsius ny maripana farany ambony ary hitovian'ireo faritry Sofia sy Betsiboka ireo koa ny maripana farany ambany 4 amby roapolo degré Celsius. Ifindra amin'ny faritra Alaotra Mangoro, Analanjorofo ary Antsinanana, araka izao hitantsika izao dia misy orana any amin'ny Analanjorofo sy Antsinanana any. Ary any Alaotra Mangoro ihany koa ifandimby izay tandrifondrahona izay 2 amby roapolo degré Celsius ny maripana farany ambany any Antsinanana any ary dia 1 amby roapolo degré Celsius ao Alaotra Mangoro, 20 degré Celsius any Analanjorofo. Ho tafiakatra hatrany amin'ny 7 amby roapolo degré Celsius nefa ny maripana farany ambony hitoviany ireo faritra 3 ireo.
Hoatotranao indray ary ny vinavina any amin'ny faritry Bongolava Itasy Analamanga ary Vakina Karatrany. Ho an'ny faritry Bongolava dia 9.7 degré Celsius ny maripana farany ambany, raha toa ka 8.2 degré Celsius ny maripana farany ambony. Ho an'ny eto Analamanga kosa indray dia 9.7 degré Celsius ny maripana farany ambany, raha toa ka 7.2 degré Celsius izany ny maripana farany ambony. Ao Vakina Karatra dia tsy fanalavitra amin'ny eto Analamanga ihany, 4.7 degré Celsius ny maripana farany ambany. Any amin'ny faritry Almoromanisy Matsatra ambony Orombe Vadovafidovonany Atsimo Atsinanana kosa indray no menanao ny météo ho an'ny Rapitso. 9.7 degré Celsius ny maripana farany ambany ao Moromanisy Matsatra ambony, raha toa ka 10.9 degré Celsius ny maripana farany ambony ao Moromanisy Atsimo Atsinanana. Ny maripana ho an'ny Orombe kosa farany ambany dia 20 degré Celsius raha toa ka ho tafiakatra 9.9 degré Celsius izany. Any Vadovafidovonany moa dia 12 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka 8 degré Celsius ny maripana farany ambony. Amaranantsika azy ny any Menabe Atsimo Andrefana Androy ary Anosy 7.7 degré Celsius ny maripana farany ambany ny Menabe izany ary dia tafiakatra hatrany amin'ny 5.3 degré Celsius ny maripana farany ambony any Menabe hatrany. Ahitantsika ny maripana farany ambany ao amin'ireo faritra ireo ny any Anosy 7.7 degré Celsius ny maripana farany ambany, raha toa ka 5.9 degré Celsius ny maripana farany ambony. Any Androy 20 degré Celsius ny maripana farany ambany ary dia tafiakatra hatrany amin'ny 4.3 degré Celsius ny maripana farany ambony. Varinareo ny fotoana antsika tamin'ity androany ity, ankasitrahana feno ianao izay naharitra hatramin'ny fiafarany izao fandaharany fampalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra Dreaming izao, ary dia manasa anao hatrany tsy saraka aminay. Ny tena kosa mba ame fotoana ho anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Bijouterie Santia, mi-vite Voulamène, Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny le JT. La saveur ultime des fruits. Tianatra tsy aisaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara hatrany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana, ampiasao ny Elvia soja sy Elvia tournesol. Elvia nanolotra ho anao teo ny le JT. Dès maintenant, choisissez parmi nos formations et rejoignez. Le CNAM vous a présenté le JT. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Ny dentifrice en shore nanolotranao ny le JT. Dentifrice en shore, nif salam, fiainana salam, amin'ny vidiny arivo ariary.